Of course, we actually discussed the whole gamut of Nous ne faisons ni fin de cam ni fiar carana de protocol d'accord, mais la cama de Gascar, am de fiar amias, pour la zantomo, fai fa manrusso, ni nas ni de carin, et fa val fin du ruis sansat, ni ftumbe ni al carina, fai fobe, de isan mi tietawe, bitsa can fiar amias, a zotom, mi la cama de Gascar, de semul la zantomo, la nisan outra, jamni produit pharmaceutique. Azo atao tsara ozy izy miara-miasa amin'izay lafiny izay sy koa ny lafiny ara-barotra sy ny fifanakalozana. Bangladesh izany tena mandroso be zao ny lafiny textile dia tena mitady an'izay maniry mafy an'izay ozy izy andriamatoa filohan'ny repoblikan'ny Madagasikara mba izy ny fiaraha-miasa mba hozaraina eto Madagasikara ny fahaiza-manao sy ny traikefa ananan-dry zareo Bangladesh izany amin'izay lafiny izay. Tamin'ny anaran'ny prezidan'ny repoblikan'ny Bangladesh ozy a dia nampitaiko tamin'ny andriamatoa le prezidan'ny repoblikan'ny Madagasikara ny fanasana azy hitsidika ny Bangladesh amin'ny fotoana c'est ma petite, il y a un dame qui l'a mis en time. Thank you very much. Bye bye.